Tonga amin'ny chapitre faharoa ny série-ntsika mahakasika ny mixage instrumental antsika zao guys. Efa navita ny atao hoe routine antsika, efa nahita ny atao hoe ino marigny atao mixage, de efa nahita koa antsika ny tokony atao, ny zavatra tsy maintsy atao, hoe tokony atao alohany hanaovagna mixage. De efa vitantsika ny fepetra jiaby, afaka manomboka amin'ny dingana magnaraka amizay. Ny dingana antsika magnaraka dia ny gain staging na ny balance. Amin'ny balance, balance dia zavatra concept tsotra hely hoe balancenao ny instrument rehetrarehetra mba tsy hisy hoe tegna mafy na tegna hoe ambany, mba ho cohérent zany zareo rehefa magneno miaraka, fa tsy zavatra mibolilalila. De ny gain staging amizay limitenao à un certain volume zany izy rehetrarehetra. Ao misy miteny hoe limité que au moins 9 dB izy ty na moins 12 dB, fa ny mahazatrana limité ko eo amin'ny moins 6 dB farany ambony tsy mihoatra an'io. Amizay misy ny atao hoe headroom, afaka manipuleko tsara rehefa manao mastering za. Ok, inoako fa mazava igny. Lasa amizay aritsika. Ny anaovako anazy voalohany dia ajotsoko aby ny piste rehetrarehetra afatsy ny bus ihany tsy ny bus ihany no ataoko reset, zany hoe averiko amin'ny toerany amin'ny volume normal, satria raha miaraka mijotso io tsy zavatra heninao ny zavatra ny rotentsika rehetrarehetra reny, fa samby zéro daholo. De ny zavatra pratika tsara rehefa hanao balance dia maka partie anankiray tena hoe maro ny zavatra maneno eo amin'ilay partie. Matetika moa ny refrain tena maro ny élément maneno eo amin'ny refrain, de tsara raha atomboka anao any amin'ny refrain balance anao. De eto tonga de sélectionneko ny refrain, de manomboka eto za manao ny balance. Ny fanaovako ny anahy izy ty zavatra personnel, expérience perso, dia atomboko amin'ny kick. Ny drums zany anomboako anazy de ny kick voalohany. Aiza moa ny kickintsika? Kick, where is our kick? Ty ny kick. De maka za zavatra tegna hoe important be na tokony hoeno, tokony misongadina amin'ny drums, manaraka ny drums dia ny snare. Magnaraka an'igny tonga de ampiakariko ny basse. Aiza ny basse-ntsika? Tamin'ny antsika nagnano routage igny hitantsika fa anankiroa ny basse-ntsika, fa mbola tsy kitihako aloha ny basse anankiray, fa rehefa magnano égalisation na EQ agny zay vao ampiakariko ty, de mixeko zareo roa mba tsy hiady fréquence, fa ambelako le tena sub aloha no balanceko miaraka amin'ny kick sy snare.
De ny type saray manaraka zaray koa rehefa manao balance iny mba avadio mono ny track rehetrarehetra ny projet rehetrarehetra zany tonga de avadio mono tsotra kely manao anazy satria rehefa balancer izy en mono normalement tsisy problème rehefa en stéréo. Ny manao an'izay ty bouton ty ataonao amin'ny jauge farany ato stéréo séparation. Raha ato izy tonga de stéréo be fa ato izy tonga aka amizay zany zay zavatra tegna misongadina amin'ny mélodie-ntsika dia igny guitare bonfire igny. Guitare bonfire no tegna misongadina. Maka koa ny zavatra mélodique misongadina aorinan'izay. Ty gitara refrain ty dia anisan'ny misongadina rehefa fa tsara alohan'ny manao ny balance écoutenao aloha izy tsy balance de eo ahaizanao ohatrohatrany ahoana ny tondrasanao anazy satria tsara raha efa manana idée au préalable ianao ohatr'izao ny zavatra tiako ho azo fa tsy manao zavatra anjambany fotsiny. Eza le gitara refrain ty manarakaraka an'izay za tonga de fa tsy tentsony hoe inona ny alaiko manaraka fa tonga de jereo foana amizay tsy lava be ny vidéontsika fa rehefa misy zavatra tokony tena hoe azavaina de azavaiko.
Ohatrohatran'iny fanaovana ny gain staging raha mijery tsika eto firy ny pixana ny volume maximal an'le track rehetrarehetra de tsy mihoatra ny 6 décibel. De rehefa vitanao ny mixage ny balance ny refrain de miverina averina ohatran'ny voalohany balanceo ny élément rehetra tsy tafiditra ao anatin'ny refrain de balanceo mifanarakaraka amin'ny élément rehetra miaraka aminy eo de manaova écoute de temps en temps manaova pause kely manaova pause mihitsy amizay mahazo zavatra tena pointu fa tsy tonga de rerahanao indray mandeha ny sofinao fa rehefa elaela ny sofina manao écoute de lasa donto lasa tsy mahay manavaka tsony hoe aiza ny tokony atao lasa tsy neutre zany ny jugement anao fa ohatra hoe manao session na 1 heure aloha manao balance voalohany de manao pause na 15 minutes na 30 minutes de manohy indray pandeha mijery zay mbola tsao tsara ohatr'izay zany ny falinako an'le izy fa eto moa za tsy hanohy hatramin'ny farany hoe ahoana sy ahoana ny ibalanceko ny reto ambiny élément tsy tafiditra ao anatiny efa kely sisa kely ny tsy tafiditra ao anatiny fa enao no manohy azy iny ny essentiel hoe ny gain staging dia ny fametranao limite au préalable hoe tsy ahoatrako moins 6 décibel ty raha manga ty na tsy ahoatrako moins 9 na moins 12 ohatran'izany de ny kick no anomboana azy tsara raha tomboka anao amin'ny kick le izy raha ohatra prod tsisy kick de le zavatra tena hoe zavatra manana registre tena grave zany no anomboana azy ohatra hoe kick basse sy ny tariny regny. Ok, bon vitaiko eto aloha iny resaka balance sy gain staging iny fa ny zavatra jerentsika manaraka dia ny fanaovana EQ zany hoe fanadiovana an'ireo élément rehetrarehetra reo miaraka amin'ny transient processing izay mampatsiro tsara ny drums tena ahoana re zany mipaka tsara zany ny drums anao rehefa azon'io transient processing ka manasanao ijery ny vidéo magnaraka eto zany mbola miangavy anareo mijery miangavy anao mijery mba hisabone amin'ny chaîne mba ho motivation na andatsaka vidéo tsara fogna andatsaka vidéo mitondra fahaizana ho anao fizaragna raha mamy de azadigno miactiver cloche de notification io amizay rehefa mandatsaka vidéo za anao tsy maintsy maharaka fogna de azadigno ihany koa magnaraka page Dada Khely The Producer fa mizara contenu zay hitanao ato amin'ny YouTube za mizara magnano annonce hoe iboaka ny vidéo karaha zao amin'ny YouTube ilainao zay zavatra zay amizay anao au courant fogna tsy taraiky kiasy.